Faly miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ry havana nahatratra ny sakafom-panahy zoma faha 17 ny volana avril 2026. Hivavaka isika. Tompo Andriamanitray ô, faly tokoa ny fonay midera Anao, misaotra Anao, mankalaza Anao noho ny amin'ny famindram-ponao mbola ampaharetanao aminay. Misaotra fa afaka indray izahay hihaino ny hafatrao ato anatin'izao sakafom-panahy izao. Dia mitariha anay amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina, amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Amen. Salamo faha-21, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Salamo faha-21, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito, amin'ny anaran'i Jesoa. Jehovah ô, ny herinao no ifalian'ny mpanjaka, ary endrey ny haben'ny ravoravoany amin'ny famonjenao. Ny nirin'ny fony dia nomenao azy, ary ny nangatahan'ny molony tsy mba nolavinao. Fa notsenainao fitahiana soa izy, teo an-dohany nasianao satroboninahitra tena volamena. Aina no nangatahany taminao, dia nomenao azy izany. Dia andro lava mandrakizay doria. Lehibe ny voninahiny amin'ny famonjenao. Lasa sy voninahitra no nataonao taminy. Fa nataonao fitahiana mandrakizay izy, ampifalianao indrindra amin'ny tavanao izy. Fa ny mpanjaka matoky an'i Jehovah, Fa ny mpanjaka matoky an'i Jehovah, ary noho ny famindram-pony avo indrindra, dia tsy hangozohozo izy. Amen. Ray Ray masina, masina, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny ny teninao teninao ny ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala rehetra amin'ny Tompo, manantitra ny fiarahabana antsika rehetra ny amin'izao zoma izao indray ato anatin'ity sakafom-panahy anio ity, ary hibanjinantsika hatrany ny lohahevitra manao hoe Mpandresy ny Tompo. Dia ho aminao anie ny fiadanan'ny Tompo. Ho aminao ihany koa. Amen. Ny Salamo faha-21, ny andininy voalohany hatramin'ny fahafito, raha mijery an'ilay sora-mandry isika dia izao hoe fisaorana atao rehefa miverina avy any amin'ny tafika ny mpanjaka. Dia Davida moa izany nanao azy ity. Ny fandresena dia avy amin'i Jehovah. Ny fandresena dia avy amin'i Jehovah. Salamo tsara be ity Salamo faha-21 ity. Tena matsiro be. Na ny mamaky anazy teo aza dia efa oay, mahafinaritra be mihitsiny. Fa izao, rehefa mahazo fandresena ianao, dia aza mirehareha, fa aoka ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Mahazo fandresena ianao amin'ny naotinao rehefa manao fanadinana dia ny naotinao lasa ambony, aza mirehareha ianao fa an'Andriamanitra ny voninahitra. Omeo an'Andriamanitra ny voninahitra. Nahazo promotion ianao ao am-piasana, omeo an'Andriamanitra ny voninahitra. Mahazo zavatra anankiray ianao, omeo an'Andriamanitra ny voninahitra. Eto moa dia hoe mahazo fandresena ianao, meo an'Andriamanitra ny voninahitra. Tena izay anie le ambarany ato amin'ity soratra masina ity e. Fa nefa ny zavatra faharoa dia izao, rehefa matoky an'Andriamanitra ianao dia omen'Andriamanitra fandresena. Rehefa matoky an'Andriamanitra ianao dia omen'Andriamanitra fandresena. Ary izany ihany koa no ambara ato amin'ity Salamo faha-21 ity, Dia matokia an'i Jehovah ianao, fa homen'Andriamanitra anao ny fandresena. Tahin'Andriamanitra. Vavaka isika. Tompo ô, omeo anay ny hahay hanetry tena hanome voninahitra Anao ny amin'ny fiainanay manontolo, ny amin'ny zavatra rehetra izay eritreretinay hoe herinay na fahaizanay no nahavitana izany nefa dia noho ny amin'ny herinao izany, noho ny amin'ny fandresenao izay ampandresenao anay ihany koa. Dia misaotra ary, ary ameo anay ny fahazarana hahatoky Anao, hanome voninahitra Anao hatrany hatrany. Dia misaotra Ray amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Amen. Eny ary havana. Misaotra antsika indray dia samia tahin'Andriamanitra. Mirary soa daholo.